Atolotry ny XL Radio sy ny ONG Mada Juris Clinique ho anao. Tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Mananjiny. Diaben'ny. RH Roland. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Rovaniaina Mario. Mananjiny. Mitahiry fahatsiarovana iray tsy hay hadinoina ity tranga ara-piarahamonina niseho tany amin'ny faritra Atsinanana ity. Maro ny olona no misalasala hoe misy anie izany jiny izany e! Na hoe tany manan-jiny izany. Entina hampisaintsainana anao ity tantara iray ity. Nalaina avy tamin'ny tranga tena nisy. Misy izany tany masina izany. Tsy azo anaovana maloto na hamonomonoana biby fahatany na tsy amin'ny antony. Anisan'ny fitaovana hiarovantsika an'ity Gasikara mamintsika ity ny fanajana izany. Soa fa misy ireo olona nomen'Andriamanitra tombom-pahasoavana mba hanoro sy hanala fady amin'ny trangan-javatra toy ireny. Araho anie ny tantara e! Aiza ry Lila? Salut elah ry Tovo a, dia ahoana, inona ny vaovao e? Ndry ve tsy mahatsapa hoe henjana be le mianatra e? Tena grave lesy a! Fa ny manahirana zao dia rehefa afaka soamatsara eo a, dia mbola ady mafy koa ny mitady asa. Zany mihitsy no mampikaikikaiky ny tanora ankehitriny e! Na ny hanaovana stage aza mbola etsy andaniny ihany koa anie e! Ny an'i cousine-ko ary lesy firy taona aty aoriana vao nahita asa nefa mba nandalo ron-doha ary saika lany ambanin'ny fari-pananany mihitsy aza vao tafita nefa avy eo ee! Fa hono hoa e! Ndry nga tsy naheno hoe ny sortie tsika anie amin'ny heriny e! Fa sortie ve sa excursion e? Izy aby izany e! Ka io ange no anaovana évaluation e! Amiko aloha ilay mivoaka toy io dia mianatra ihany e! Satria tsy maintsy raketina an-tsoratra daholo anie izay atao rehetra any e! Marina aloha izany e! Fa mba sady manala azy koa anie isika e! Tsika tanora. Fa hono hoa e! Ahoana ny programme-ndry hariva? Handeha ve ndry? Fa misy inona? Ka anniversaire-n'i Miora ange e! Dia tsy handeha ve ndry? Eny Itaosy ny atao. Fa maninona lesy ny atao any alavitra be any a? Sika ve lesy aty Antsiadana no mipetraka dia any amin'ny kilomètre je m'en fous be ihany no atao? Tsy koaky izany a! Raha handeha ndry aho dia alaiko amin'ny fiara any Ambovonareo. Ka raikitra ve sa tsy raikitra? Sady prom ange Miora e! Fa amin'ny firy no mody e? Zay mety amin-dry ihany io ko. Na hatory ihany aza avy eo moa maninona? Isika anie tsy mibosy Radem e! Raikitra ary e! Sady mangina rery ao an-trano koa ne za e! Efa zatra amin'ny bôfy sy bainina mantsy ko. Zay mihitsy akia! Sady aty amin'ny ville koa ve dia tsy mba hanao ny fiainan'ny tanora e! Poince zany e! Aiza ihany ary ilay tomobilina avy any an-tanàna nefa anie izao ny fangalako vatsy avy any e! Ss, ka i Neny fa tonga. Ary Radofa mihitsy izany misôfera izany e! Dia ahoana Radofa? Dia ahoana ry Tolotra? Efa ela angaha ialahy no tonga teto? Miala tsiny letsy fa vaky pont tany an-dalana dia tsy maintsy nanolo izany ko. Kay ve? Nareo ary izany ao am-paninako. Tsy quoi zany ka! Fa neveriko fa tsy niasa anie nareo e! Ao ary raiso ny entan'lahy a! Inona avy no nampitondray le aza? Ny anah mantsy ny vatsy efa lany tamin'ny herinandro ko! Dia taiza ialahy no nahita sakafo? Tany amin'ny namana e! Koa ahoana ny herinandro be izao dia hoe any amin'ny namana? Izay anie no tsy azoko e! Ss, kay ve e! Fangaro hafetsena ihany aloha ny ahy e! Amin'izaho le havanana amin'ny fianarana sy ny sport dia taraiky tany amin-dry zalahy e! Na tsy avelany fa asiany manazava lesona aloha dia hariva eo ny androko. Kay ve izany e! Eny e! Mety nen'lah fa zao lesy a! Nanafatra i dadallah sy maman'lah hoe mba endre hono hoe fa sahirana ny any an-tanàna, ratsy be ihany koa ny vokatra, ary maty ange ilay zanak'omby kely mba nandrandraina iny e! A! Marina ve izany? Loza! Teneno izy hoe maty kosa hono hoe anazy fa tandremano tsara ny anatrareo. Dia izao, Radovo ô, teneno koa izy hoe aza miasa saina hoe fa efa lehibe za e! Afaka misafidy ny tsara sy ny ratsy. Mahasoa sy mahafinaritra ihany koa e! Eny letsy Tolotra, matoky an'lah za. Mba ahay fotsiny letsy ny an'zareo e! Mba hiaviany soa e! Ok, Radova a! Sao aloha nareo dia maika fa dia notazomiko fotsiny teto. Sady zarako koa aza mba misy olona avy any an-tanàna ohatr'izao mba afa-dia eto ny saiko e! Aa! Za anie mbola mameno e! Tsy maintsy miandry ny mody any an-tanàna koa e! Iny aza izao mamalisy f'efa nahalafo entana sahady ko aleo aloha fa hampakatra ny entana za. Ndao ary e! Za koa aloha handeha fa ohatran'ny efa atoandro izany andro izany e! Mampamangy any an-tanàna any e! Zay izany e! Dia mazotoa mianatra dia mandra-pihaona e! Ok ok Radofa a! Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Merci! Fa salut daholo aloha ny akamako rehetra e! Ohatran'ny misy tsy ato a! Asio présence mihitsy aloha ka! Elah ty koa lesy tsy mahantra mihitsy ah! Za ndray aloha tonga mavitrika tsy mba migitrika e! Iny indray lesy ny tsikoboko a! Eny e! Fa i Tolotra va aiza e? Nga tsy naheno? Naheno izy fa toa hoe nitsenan'entana hono fa lany vatsy. Dia tsy mba nikaozinareo ve za rangahy dia mba nisovena aloha izy. Ka ny bôsy sy ny bainina anie tena mamay be e! Sady iny ve dia handeha eo? Olona ohatran'ny hendry be iny koa ve dia. Tsy quoi zany e! Fa aleo isika hifety. Ao lesy ry Tovo a! Ao ambadika ao ny boisson mafana dia ampiakaro e! Zay mihitsy fa tsy masaka ity fety ity raha tsy misy an'izany a! Ataovy ry reto a! Aza mihafahafa e! Aza mihafahafa fa alefa! Ampiakaro kely ny volume e! Ok, ampiakaro e! Ampiakaro e! Ho soa anie ny fiarahana e! Kozy mihitsy izany e! Bonne be koa ny excurse a! Zay mihitsy lesy an! Dia zay mamy ny dodo fa malalaka ny tanàna a! Sady bofy sy bainina koa anie tsy eo fa any an-jangilina e! Efa ok ok be tsika. Mba asio blouse rangaha andihizanay sy Miora a! Ka sao dia mitomany eo lilako? Aza manana an'io lesy elah ry Dina a! Tsy misy an'izany fa lainga izany. Hum, dia anà indray izany lilako. Elah ty tena manao izay mahamenatra mihitsy a! Ao ary fa tsy ataoko intsony e! Aza finina be ohatran'io za ka! Ka mba androany fotsiny ne e! Mba maka tsirony e! Hita mihitsy hoe vadizina, mirediredy fotsiny. Kaiza kaiza Ratolotra a! Toa tsy kobo mihitsy elah zany a! Tena nisy zavatra tsy nahafaka ahy lesy e! Nefa anie lesy dia tena revy be mihitsy tao e! Sady elah tena nitadiavin'i Miora a! Aza miteniteny foana eo lesy e! Zay ohatran'izao ve lesy dia mba hisy hitadiko? Kôzy anie lty zany e! Ny anjara gâteau an'lah any am any aminy koa. Sambatra aloha elah e! Mazaka ny zanaky ny tena henjana. Ssss! Finamanana letsy izany fa tsy milaza loza eo a! Tsy mino mihitsy mantsy elah a! Andao aloha hiditra fa ohatran'ny maneno izany sonnerie izany a! Ndao ary e! Salut Tolotra, elaela a. Salut, eo ihany fa kely dia tsy hita e. Toa tsy namonjy ny anniversaire-ko. Tsy izany akia fa tena tsy afaka aho. Fa na izany aza aloha dia tena désolé fa tsy tonga e. Tsy blem izany e, amin'ny enin'lahy no atao milay. Aiza akory ny ora no afahako manao an'izany fa aza mampime eo a. Amin'ny enin'lahy nge za miantoka an'lany e. Fa oviana moa ny enin'lahy? Amin'izao ve e? Hay ve, vita excurse mihitsy izany. Ao aloha ataoko ato anaty agenda ny anniversaire an'lah fa sao mantsy tsy tadidiko ko. Hehe, aza manao izay mahatsikaiky eo ka. Za ve lesy dia bora hamena an'lah ko? Fa hono hoa e, iza hoa mba ankizin'lah ty? Miora ty rangahy tena manao izay mahamenatra mihitsy ka. Raha misy an'izany ve tsy fantatr'i Miora iny foana e? Ary ny Miora mba iza? Tolotra ka. Aza mba misenina eo moa kia. Aiza e? Ndao rangahy ho etsy amin'ny Miora sy Tolotra etsy e. Ok, ndao ary e! Sady ohatran'ny tsara resaka be anie izy mitsam izany e! Lila, andao etsy amin'ry Tolotra etsy aloha mamboatra gramme e! Ndao ary e! Kaiza kaiza ry izy mitsam tsy mahita anay mihitsy ah! Hehe, aiza koa dia tsy mahita e! Dia inona ary no atao e? Fa hono hoa e, ialahy aloha groupe firy? Groupe un za, ary lisany? Ary groupe un daholo anie zany tsika e, fa i Miora no tsy haiko. Za ary no tena groupe un ko. Oe! Norme zany a! Zany a! Sur mihitsy. Fa zao e, any amin'inona moa ilay andehanantsika? Ohatran'ny mbola tanàna mbola tsy nalehako a! Na za koa ary anie mbola tsy tany e! Fa hoe any Andilambarika hoe, faritra atsinanana izany a! Andraso jerentsika amin'ny carte ary ny lalana e! Sady ny phone nareo amin'ilay tsy anjaza a! Hita hoa! Marina izany e! Aza manala eo elah fa aleo jerena ny lalana e! Miala eto Tana zany tsika dia mandalo any Mandraka dia avy eo Moramanga dia Amboasary, Vodiala dia Andilana Toby mifanakaiky dia Bejofo dia avy eo Amparafaravola e! Kôzy ve? Ary ohatry ny efa tany an! Eny fa tamin'ny mbola kely, fa ny lalana aloha dia tena ratsy e! RN 44 ve izany lazain'lah zany? Ie, fa ohatry ny manan-kevitra ah. Ahoana ry ty? Nga tsy te handeha amin'ny RN 44 ry lahy? Sa ve amin'ilay avion an'i dadanay ao? Haha! Tsy le, aza mihanihany eo lesy e! Avion sarety ngamba? Haha! Angidiny lesy izany e! Sy, ok zay aloha mivazivazy fa zao le hevitra e! Maninona koa raha mandeha train? Sa. Tena ohatran'ny hevitra mety izany an! Sady mbola tsy nitaingina an'izany ny bandy a! Fa hono ary Dina, nga misy train tonga any? Ie, misy fa eo Vodiala tsika miala dia mandeha vam amin'izay. Sady efa tsara lalana amin'izany e! Points rangah izany e! Ataovy ary ny gramme dia miainga e! Ie! Zay izany e! Raikitra izany e! Raikitra izany ko! Ok. Tsisy adihevitra intsony. Zay zany fa samy miomana amzay ilainy amin'ny herinandro a! Ok zany e! Sady Ratolotra aho zao matevina fa vao avy nitsena entana teny amin'ny stans a! Aiza koa lesy ry Tovo a! Tsaramaso aza no betsaka ao ko! Aiza a! Zay zany e! Aiza ry Zanety a! Mandrosoa rehefa hisakafo e! Efa mangatsiaka izay ko! Aleo ary aloha hisolo akanjo e! Aza lany intsony re fa efa nomaniko ao ny akanjonao rariva fa ireny efa maloto a! Eny indray ary ko! Sady za koa izany efa tena refina be mihitsy. Bonjour papa! Hay ve lah ry Tovo efa ato a! Efa miandry anareo sy Neny fotsiny ne za e! Ka ataovy ary mivavaka dia andao hisakafo e! Alefa ry Tovo a! Lazao amin'izay izany zavatra ho lazan'lah aminay roa izany e! Angaha hanambady ny zanako no dia efa dodona be toy izany no mila anay roa? Tsy izany ry Papa, fa hanao voyage d'étude izahay amin'ny herinandro. Maninona moa lesy izany, fa ndray izahay roa mbola vonona foana hatreto a! Fa aiza no handeha nareo? Any amin'ny faritra Ambatondrazaka hoe, dia mandeha masinina izahay. Marina aloha izany fa ny lalana any ratsy ary raha handeha tomobile andeha ny train tsara e! Dia hafiriana nareo no ho any? Eo amin'ny herinandro eo farafahakeliny e! Mety hihoatra aza letsy izany fa lavitra anie izany Ambato izany e! Ralandy a! Fa tsy izany ve le tanàna hoe be mpanao ody ratsy ireny e? Eny e! Marina aloha izany fa efa efa taloha izany. Ny tena mampahalaza an'Ambato dia ny Ambalavelona, fa mpiavy ny any ary ohatran'ny efa be mpivavaka ihany koa a! Marina aloha izany e! Fa hitako tokoa fa ao aorianan'Antsirabe dia faritra Alaotra Mangoro iny no be vocation. Ka izany anie hoa e! Nefa na izany aza lesy dia mitandrema ihany tena fa ny ratsy tery lalana. Marina izany ry Tovo a! Aza mitompo teny fatratra fa tsy ilaozan'ny adala ny tanàna a! Sady izao taonan'ny lahy izao tandremo ny fitondran-tena sao solafaka ary fantaro mantsy fa tanora daholo no any. Tandremo ny milomano amin'ny rano tsy fantatra any a! Eny ry papa sy neny a! Dia aza manahy nareo e! Tsy miadaladala amin'ny tovovavy Ambato any, tonga dia tavela any ianao. Koa raha any moa ny anjarany zanety haninona fa raha tazominy amin'ny odiny ny ratsy? Izay ry neny sy papa fa dia amin'ny herinandro izay no mandeha. Fa rahariva aloha ho eto kely ny fiaran'i papa a! Kaiza kaiza daholo e! Dia ahoana akia? Dona kely aloha lisa rangaha? Okay! Fa iza no andrasana e? Ratolotra a! Iny bandy iny koa dia taraiky lava foana. Mbola manao maquillage angamba? Aiza koa lesy nisy bandy hanao maquillage e? Zay indray Tovo sy ny an'i aniny. Iny ary izy iny ko saro-pisaina. Salut daholo e! Désolé fa tena mbola nisy zavatra tavela ry zareo a! Dia mbola miverina kely za ko! Tavela indray ngamba ny patalohan'i lery a! Ialahy ty lesy ry Tovo tena be vazivazy ka! Eny e! Andao ary e! Efa nahazo billet ve? Ny an'lah efa novidiako. Efa novidiany. Io indray ianao ry Tovo fa hamontsampona eo a! Tsy misy frein mihitsy. Merci ki ry Miora a! Tovo ve dia gaga e! Fa ity aloha ny volan-dry e! Aleo lesy rehefa any manao kaoty aho. Dia ao ikaotiako azy e! Tsy mety mihitsy ianao ity raha tsy manany ihany ka! Zay fa maneno ny sirène voalohany fa miomàna ry reto a! Sambasamba ny bandy mba andeha fiaran-dalamby izany a! Itovizana izany ka! Fa zaho koa vao sambany. Ndao amin'izay ry reto hilahatra. Marina izany e! Marina mihitsy. Ndao ary e! Ny entana sao adino a! Hono hoa ry Dina, miala eto Moramanga dia mankaiza? Ny lala-masinina aloha tonga dia manintsy foana e! Izao dia izao dia mandalo any dia avy eo any Andilanatoby. Mandeha ihany isika izany an! Hay ve aty atsinan'i Madagasikara aty mbola misy ala mikitroka tahaka izao e? Nga tsy fantatry ndry ilay oha-pitenenana hoe oviana no halan'ny ala atsinanana e? Tena marina izany. Maitso mavana sady feno zavamaniry isan-karazany aty. Humm, fa ny mampalahelo dia misy mandoro sy mitevy tsy mahazo alalana fotsiny ny olona sasany ko. Hay ve e! Fa angaha tsy misy fikambanana miaro ny tontolo iainana na ONG miahy? Ohatra izao any Antsirabe any misy an'ilay ONG Mada Juris Clinique manampy ny olona amin'ny resaka tany dia miahy ny olona manana olana ireny koa e! Humm, ireny ne misy foana fa angaha hita e! Ny ratsy tsy tery lalana. Oay, efa hiditra an'Andilana toby sahady isika dia eo indray misy fiantsonana dia efa akaiky e! Izay marina fa mijanona eto izany ny andilana toby aminy. Ary toa tanàna mbola vitsy mponina. Ao ambadika ao ny commune ka. Oay le! Ohatray le dia efa hono tony e! Fa misy inona e? Ary toa ohatran'ny ratsy tarehy be izany biby izany e! Ahoana koa ity biby miakatra anaty masinina ity le? Tsy atao misy tandrina anie izy izany e! Aleo tonga dia valavalako amin'ity kibay ity io dia ho faty any fa. Inona iny ity? Oay, toa vonoin'lah lesy ilay biby a! Sady tena volontaire anie izy e! Oay reto a, fa maninona tamiko teo Tovo? Zay le kely, fa ahoana le? Tss! Sady jereo fa ze ze ataon'le biby ihany nge ny ataon'le ry e! Inona reto no atao fa loza ity a! Le ry koa ne manaonao foana e! Tsy andron'ny fandatsana intsony reto izao a! Vahaolana tedavina! Sady efa hiainga anie ry zaho machine izany e! Ok, teneno aloha le mpanamory machine ao fa ohatran'ny tsy fantany kory ne e! Inona ary no atao? Tovo koa manaonao foana. Tena manaonao foana ireto ankizy ireto a! Ie, ampidino izy fa maika hamonjy fotoana izay e! Aleo isika miala eto ry Miora dia mihevitra an'izay tokony hatao. Marina lesy izany ah! Aleo izay ry mpamily hiala eto ah! Dia mba ampidino entanay azafady. Mety mihitsy izany e! Aleo mihitsy midina ry zareo ireo. Sady taraiky be zay e! Ailio any koa io biby io e! Zao ry zareo a! Mila mamantatra olon-dehibe aloha tsika zao a! Sady i Dina moa ohatran'ny efa taty ihany ka mety mahalala ko! Ndao ary ry Dina a! Elah zany makany moa za makaty e! Ok, ndao ary e! Fa inona izato ataonareo rankizy a? Tsy fantatrareo nga ty tanàna ity? Tena manaonao foana mihitsy nareo reto a! Zao a, tsara aloha fantatranareo hoe ny tenako a mitangalamena eto an-tanàna. Nentin'ny tsy fahalalana re izay tompoko dia izao hitanareo izao no mahazo ity namanay ity a! Miolana ny tendany. Fa andeha ho aiza moa zatonareo e? Andeha hanao voyage d'étude zay tompoko. Ary olona manam-pahalalana any zany nareo? Tsy sanatria akory hoe olona dondrona an! Kanefa dia manaonao foana ka! Dia hoe nentin'ny tsy fahalalana. Ha! Mila mandinika tsara an! Sarotra be ty raharaha ty. Zao an! Tsy afaka hoentina any an-tanàna io zazalahy io. Zao manko hahita loza eo ny tanàna iadidiako an! Ka inona ary ny ataonay e? Mba toroy hevitra re izay tompoko ô! Mangidy ny mahazo anareo ka. Nisy ramatoa be izay an, nipetraka teto taloha. Noroahan'ny mponina izy. Izao no lazain'ny olona hoe mpanao ody ratsy hoe. Saika nidoran-dry zareo velona aza. Niseho, lasa nitsoaka any anaty ala any. Any izy nanorim-ponenana. Ny ataonareo an, tadiavo izay olona izay. Raha hitanareo izy an, dia ambony dia ambony ny fanantenana hahasitrana an'io ankizilahinareo io. Mahay manasitrana zany rankizy a! Misaotra betsaka tompoko. Misaotra indrindra tompoko. Zay zany e! De ahoana zany no atao? Raha hitanareo izy a, dia lazao hoe eo amin'ny karaobaton'ny lalamby hoe. Eny ary fa zao e! Ndao aloha tedavina izany olona izany. Fa iza moa tompoko ny anarany? Ny anarany? Rangory ny anarany. Izy efa antitrantitra zay. Misaritaritaka kely ny akanjony, ohatran'ireny le olon-dia ireny. Sauvage ozy nareo tony le tanora mbola tsy ampy traikefa tony. Zay zany e! Andraso aloha, aza dia maika tsy faingana a! Ataovy etsy aloha le ankizilahy kelinareo io, dia ataovy eo akaikiny koa io biby io, etsy amin'itsy trano kely itsy a! Raha tana tsy hita io a, na koa hoe sanatria maty, dia miteny anareo aho fa tonga dia zay ny hamenona. Ary tsy maintsy zay koa manko ny antsoan'ireo namanareo ao. Tsy manam-pidiny intsony izany tsika ko. Aleo avy hatrany rangahy dia tedavina izany neny rangory izany e! Ko maninona raha avelantsika eo ary Tovo e! Dia mandeha tsiroaroa isika, sa ahoana? Humm, tena mety mihitsy izany e! Dia mifampitelefaonina, izany hoe miantso izay mahita azy an! Ndraso aloha a! Dia raha tsy misy réseau izany dia ahoana? Aty amiko aloha misy an'ireny telefaonina fampiasa amin'ny miaramila ireny fa trois na quatre kilomètres ihany no takany dia tonga dia miantso izay mahita izany. Ok izany ry Miora a! Tadidio tsara fotsiny ity toerana ity dia izay mahita tonga dia miverina eto fa sûr za fa tsy maintsy velona i Tovo raha hita izay olona izay e! Ity ary ilay izy. Dia ny entana izany hanakaramana olona hiambina eto. Aleo angamba retsy mpanao charbon retsy no seraina dia omena vola kely e! Dia amin'izay mba jerijerena eo ny entantsika. Mety mihitsy lesy izay ry Bainina a! Fa andao fa ohatran'ny efa mety andro ne izany andro izany e! Zao ary, Lila sy Dina mianatsimo dia za sy Tolotra miakandrefana. Ok! Zay zany fa tonga dia aty amin'ny lalamby ny fotoana a! Ok ary e! Dina, mangingina be anie ity izany e! Aty ve tsy hisy bibidia? Marina e! Tsy misy an'izany aty ka! Fa dia aza dia saro-tahotra ohatry ny ondry e! Ndao aloha haikana kely eto ka! Sady hisakafo koa fa tena noana be. Humm, marina tokoa kia izany e! Eto amin'ny marimarina eto ary e! Ndao amin'izay fa ampy aloha izay e! Dina, mahita trano rotsopeta za ry dia sao mba ao ihany le olona? Humm, ndao ary avy hatrany dia hanatonana e! Ao ndry no miteny fa ndry mba vehivavy dia amin'izay mba hafahafa kokoa ka! Ndao ary e! Ody ô! Ody ô! Aiza izay olona e? Ahoana rankizy a? Inona izato aton-dianareo e? Ohatran'ny tsy mponina ety nareo a? Eny tompoko. Zao ve tsy mpamosavy? Matahotra aho sao vonoiny teto marina a! Toa mangovitra be ndriko izany e! Aza matahotra fa tsy mpanao ratsy za fa halan'olona fa maloto lamba. Lalana ihany izay vita izay ry Nora a! Nefa anie ohatran'ny toa tsy mahita mangirana mihitsy tsika e! Tena manina lesoka. Ohatran'ny kivy lesy aho sady reraka koa. Andao aloha tsika haka aina kely eto e! Ndao ary e! Mba afaka kosa izay ny havizanana e! Iny e! Raha tsy teto ialahy dia maty irery teto aho. Miora, aza mihetsika aloha ndry fa ohatran'ny misy biby anie eny amin'ny akanjon-dry. Oay! Maty aho! Zay! Zay dia afaka. Kay le izy le biby maro tongotra reny. Misy ne izy ireny mahafaty raha andadizana e! Mitovy amin'ny trampo ve? Ie! Mitovy an'ireny na maingoka. Fa raha andadizan'ireny hala ireny hono e dia bonabona izay lalovana e! Dia anatin'ireny koa ne misy poizina e! Dia inona no atao amin'izany? Operena ve? Aa! Misy mpanao ody biby ka! Hosorany fanafody na hosorany tsy haiko e! Aa! Hum! Mampatahotra ahy izany resaka izany ka! Fa izany aza aloha aza matahotra fa tsy misy aninona ndry izany io raha mbola za no eto. Vavy tokan'ny mpanarivo ity ve dia. Andray kosa e! Aza dia manetry tena be toy izany ka! Mitovy ihany tsika fa tsy izany. Elah koa ne ozy elah hoe lahy tokana e! Mitovy ihany izany ko. Eny e! Fa ny fari-piainana kosa anie tsy itovizana e! Ndry sy Tovo izao no tena mitovy. Tovo ve? Olona kolam-bohatra iny te handraingiraingy raha hiditra amin'iny e! Sao kosa dia le izy be any ihany no ilazan-dry an'izany? Fantatro daholo ny sipan'iny e! Nga? Dry nga efa tany? Maty koa ianao a! Fantako aho fa mbola tsy niaraka taminy aho. Fa fantan'lah sy Cynthia, Mirana, Ravaka, efa noteteziny daholo ireny. Dai! Henjana be le izany a! Sady kay le sipa manja kely ireny daholo no alainy ko! Fa hono hoa? Efa nikôtiny ve ndry? Ah, eny e! Efa nikôty izy fa za no tsy nety aloha. Toetrany ve efa fantatro dia mbola hidirako ihany? K'raha tsy daikako. Sady ndry koa anie hitako matotra be e! Za ary indraindray matahotra fa ianao ohatran'ny serieuse be zany ko! Elah koa dia be filaza ery. Hita fa marina izany ko! Fa inona hoa zato atondianareo e? Tsy izany ry bebe fa mitady an'izany Nengiory izany izay e! Asa sao mba hitanao? Fa ataonareo inona izany olona izany? Mpitsabo hono izany dia izay no tadiavinay azoko. Fa misy marary angaha? Eny tompoko. Misy namanay izay nahita bibilava tao anaty masinina dia novonoiny dia voa izy. Fa angaha nareo avy any tanàn-dehibe e? Eny tompoko. Dia misy fijanonana izay dia nijanona ny masinina. Dia teo no nahitan'ilay namanay an'ilay bibilava. Loza izany! Kay ve e? Dia manao ahoana ilay namanareo izay izao? Izay fihetsika ataon'ilay biby dia ataony. Amintsika miresaka izao dia miolana be izao ny tendany ko. F'aiza ilay toerana? Ary an-dalamby ary, eo amin'ilay karaobato eo. Poh! Poh! Tany manan-jiny iny tsy azo atao ny mifamonoana biby na manao maloto eny. Fa izaho rankizy le neny-rangory tediavinareo a! Marina ve tompoko? Misaotra an'Andriamanitra fa avotra ihany ny ain'i Tovo. Efa ela be ny izahay no niodikodina nijery anao tato an'ala tato fa zao vao nahita anao e. Aa dia araka izany re dia ndao mba tsaboy ilay namanay fa tena marary izy ao a! Tena mba miangavy e! Eny e! Fa aleo aloha za hiomana dia hanainga isika e! Ndao amizay rankizy a! Sady za efa reradreraka ihany ka sao taraiky eo e! Ndao ary re bebe a! Fa hono hoa e, inona no antony itokananao monina aty an'ala aty? Tantara lava be ry ny amin'izany rankizy a! Fa feheziko fohifohy angambany. Eny re ry bebe a! Sady liana be zay no te hahalala ihany koa. Ary zao e! Na ny anarako fotsiny ara dia efa atahoran'ny olona, isaky ny misy marary na maty dia hoe namosaviako foana. Ndray kosa e! Mba tsy vanona koa ne ry zareo izany ka! Dia eto any manodidina an'Andilana toby eto dia misy mpamosavy fa mbola tsy tratra, dia ahiahian'ny fokonolona hoe za le izy. Za moa namindran'ny reniko talenta tamin'ny manasitrana dia lasa mpitsabo amin'ny raokandro malagasy, noho izany dia nokasain-dry zareo ho vonoina mihitsy za ary saiky ho nodoran-dry zareo velona mihitsy aza. Mampalahelo koa izany tantaranao izany ry bebe a! Dia inona ny sakafonao aty izany? Mihaza eny rehetra eny e, dia manjono, fa misy olona toa anareo ihany manatona ahy rehefa misy fahavoazana. Raha za aloha ny eo amin'ny toeranao bebe a, raha fantatro hoe mponina nanondilana toby dia tsy mitsabo za fa hum, tena marina e. Tsy mety izany ry lekely a! Tsy azo atao ny mamaly faty fa todian'ny ataony eny foana izy. Ka tody mbola ho ela ve no tsy hanaovan-dratsy azy e? Diso ela Fa misy valiny avokoa izay atao, manao ny tsara dia mivaly tsara, raha manao ratsy moa tonga amin'ilay fitenenana hoe aza manao ratsy fa lasa ny taranaka tsy manan-tsiny no mahazo loza, izany no atao hoe tody e. Fa inona izany no atao hoe tody bebe a? Fa tsy haiko mihitsy mantsy. Fa nga ianareo tsy mba nandalina an'izany e? Fantapantatro ihany ka, fa eto vao tena akatoko za. Ho fintiniko ary ny atao hoe tody dia ny fiverenan'ny atao, ny fisehoany eo amin'ny tena na ny fananana na ny fianakaviana, ny vokany mety ho ratsy, mety ho tsara. Resy lahatra za bebe a! Ohatran'ny tsy nandeha marina rehefa miresaka a! Efa ho tonga sahady tsika. Raha tsy mahadiso, firy taona moa izao bebe? Efa mandray 65 taona eo izao za. Efa antitra e! Mateza anie ianao izany bebe e! Sady mbola matanjaka be koa. Fa hono hoa e, iza no mba sipan'lah? Tsy mbola haiko a! Fa miandry ny fianarako ho vita aloha za. Dia mba manana ny tokony ho fari-piainana koa za vao hiroso amin'izany e! Fa inona ny anton'izany? Ka raha zao za manam-panindriana olona tsara tarehy sady ambony, za nefa mifanohitra amin'izany dia za koa sady tsy kitay no tsy vary maina, tsy ho ambaniana eo ve? Misy manana aloha izany fa tsy ny rehetra kosa e. Izay indrindra mantsy ko, amin'izao androntsika izao koa anie tsy misy tena fitiavana izany fa ny vola no miresaka e. Tsy vitan'ny blague intsony koa anie ny fikokiana sipa amin'izao e. Fa ny sasany hoa izany, fa ny an'lah dia efa cool daholo. Tokony hanavaka tsara ialahy fa tsy tonga dia ataon'lah baba ray. Dia izao ary e, na ela be ary ve vao tava dia izay vao hanambady? Tsy haiko akia ry Miro ny ampitso a, fa hiezaka fotsiny aho dia izay mifanaretsaka amiko eny no mety ho izay ilay izy a. Tongotsika ity ry Lila, ary toa feno olona mitangorongorona be anie eto izany e! Aleo aloha hoe hazakazaka ho any ka! Eh! Aza itangoronana toy izao re izy e! Mba asivo rivotra kely kosa e! Fa ahoana ity ry Dina? Ka io no mahazendana ahy eto io zao ko! Fa hodidinin'ilay bibilava anie lery e! Sady jere lasa velona be! Oay, mampatahotra be ity izy ka! Jereo ny lelany mitselatselatra ohatry ny fanjaitra! Inona no tokony atao ry Neny Ragory a? Ao nareo e! Aiza no nasiako an'ilay arokeliko teo e? Ito kay le izy. Ary mikisà nareo fa sao etsapazan'ny biby eo fa izaho ihany no tokony ho eo. Ndao hono hiala zany ry Dina a! Po! Po! Avelao izy ry biby a! Nanao ny tsy nety taminao izy ka vao ao ny fatorany. Mahatsiravina be ny fisamboran'ny andrangory an'le tendan'le bibilava. Ary ho entina aiza izy izany ry Dina a? Humm, iny fa apetrany ery ambonin'ny ry vato ry. Ndao amin'izay ho eny e. Efa tsy mihetsika intsony anie Tovo izany marina. Sao dia tokony ho entina any any hopitaly ary izy? Aleo aloha ataon'ny andrangory dia hita eo e. Mbola mitempo ve ny fony bebe a? Sady ohatry ny misy maratra be anie ny tendan'izany e! Atao aloha ny fara heriko e, dia ho hita eo ny atao. Ary toa trohany amin'ny vava anie ry Lila le pozinao amin'ny tendan'i Tovo e! Tena marina izany, sady jereo anie fa efa rà anie izay nitrohan'i Nendrangory teo izay e! Hum, io fa taitra Tovo. Zay rankizy a, afaka amin'ny pozina rehetra tao aminy, fa raha mety aminareo a, Dia eto any amin'ny dokotera izy ho bandiny sy asiany fanafody mba tsy hidiran'ny mikraoba. Misaotra betsaka bebe e! Noho izany ohatrinona ny sanda fitsaboana tokony omenay anao? Tsy mametra mari-bola aminareo aho fa izay fonareo, fa raha ny tiako a, fitafiana sy sakafo no mety amiko. Aza manahy ianao ry bebe fa omenay akanjo dia vola hividiananao sakafo a! Oay! Fa aiza za zany? Eto Andolanatoby isika. Fa maninona eto? Kay! Sady ohatran'ny marary be ny tendako izany. Namono biby manan-jiny ianao ka zao nikakeriny izao. Zay vao tadidiko. Tena manomboka anio an! Tsy hamonomono biby intsony izany aho. Marina e! Ataovy anatra lesy zay a! Fa ça va tsara ve aloha elah e? Ça va tsara za ka, fa reraka be fotsiny. Tena valaka e! Ka elah anie nikapoka be tamin'ny maraina e! Raha tsy notazomina dia nikapoka tamin'ny vato ny lohan'lah. Marina izany. Fa hono hoa e! Ahoana no nahasitrana anà? I ramatoa be iny no nikarohanay tany an'ala tany fa io no mahay manasitrana. Tena misaotra betsaka zaniko. Tsy hanoroa intsony aho. Ary Tolotra sy Mura aiza? Mbola mikarikaroka any izy e! Nizara roa mantsy izahay dia izy nianatsimo moa izay no nianandrefana. Dia izay no nahita. Fa tokony antsoina marina aloha zareo a! Antsoy aloha ary e! Fa sao mitaintaina be any zareo. Allô! Allô! Miora sy Tolotra? Allô! Maheno akia! Misy vaovao! Hita ve ilay olona? Zay mbola tsy nahita mihitsy a! Efa hita akia! Oay! Milay kosa izany! Dia ahoana? Efa sitrana izy ka! Sady efa miresaka ato anie izy e! Fa. Fa mbola misy inona? Mbola atao passement any amin'ny dokotera fotsiny fa misy maratra ny tendany mantsy. Hay re e! Dia ahoana izany? Demain matin tsika manohy ny dia e! Dia zao a! Avy any amin'ny dokotera izay dia hividy fanomezana ho an'i Nendrangory. Misaotra an'Andriamanitra zanako. Tsy koa izany. Fa aiza isika no hipetraka? Efa milamina akia a! Aleo any amin-dry masera any Andilanatoby e! Fa angaha misy masera ao? Ie, be masera be ao hono. Sady toa hoe Trinitaire de Rome hoe ny fikambanany. Ok izany akia a! Fa zay sy tolotra aloha mbola hanao adama seva aty anaty ala aty e! Bons akia nareo mitsam a! Dia mahazoa fafiny e! Merci kia! Azafady hoe Neny Rangory. Ahoana Raprezy a? Nga tsy matahotra handray nareo e? Tsy izany loatra e, fa mila anao ny ao an-tanàna, betsaka mitady anao amin'ilay fahaizanao. Tsy mitana alahelo aminareo za, fa na ny trano ipetrahako aza manahirana dia aleoko mionjy any an'ala ihany. Mety angamba hoe za mihitsy no hamory vahoaka a! Dia mbola za koa no hijoro vavolombelona. Tsy azonao Raprezy a! Efa hoe tsisy ielofako dia avelao aho any an'ala any ihany. Hay ve! Zao ary moa e! Azo atao ary ve fa misy trano ao amiko a! Dia ao anao no apetraka, dia asiana plaque milaza hoe mpitsabo, manampy an'izay. Ianao moa efa omena valisoa ka ataoko fa tsy maninona e! Ka maninona moa e! Ny androm-piainako sisa dia ho vitaiko amin'ny fanaovan-tsoa e! Mendrika tokoa ianao Rangory a! Ka ahoana? Vonona? Raha mahasoa anareo moa ny ipetrahako maninona? Sady mety tsy matahotra ahy intsony nareo e! Enao koa ve tamin'ireny tsy anisan'ny niahiahy ahy e? Miala tsiny kosa e! Za tsy nanam-pidiny tamin'ireny. Fanasitrananao an'le tovolahy iny nahafantaran'ny olona hoe mpitsabo enao. Vonona za, fa amin'izay ilazanao ny mponina vao haka ny entakeliko any an'ala aho. Alaminako izany e! Zay fa manao mandra-peno anao. Veloma tompoko. Mba manao ahoana ary izay ilay zanako any ry rainy a? Aiza moa no ahalalako fa izy ary tsy mba miantso na mandefa message, za koa tsisy réseau. Za mba efa nanandrana niantso fa tsy misaonina mihitsy. Maty angamba ny findainy? Na dia izany aza ve dia tsy mba miantso na ny lehibeany aza? Ka araka ny fantatro anie dia tsy misy lehibe ry zareo amin'izany fikarohana sy voyage d'étude izany e! Dia aiza no ahafantarana an'izay tokony halehany? Manaraka carte ry zareo fa hoe any amin'ny faritra atsinanana fotsiny. Ny fara do ihany Ambato. Manahy aho Ralandy sao manenina any ny zanako a! Zay indray hono anie no fanahirana a! Olon-dehibe anie iny e! Sady tsy izy irery anie no any fa maro e! Ka na izany aza e! Tsy andrenesam-baovao mihitsy anie e! Tsy ianao irery no manan-janaka lasa any. Sady olona efa lehibe hoa iny eny aminao, mahalala izay tokony hataony. Amin'ny maha fon-dreny ahy aloha dia ahoana mihitsy no tsy harary anà? Sady niaretako ny mafy, nisotroako ny mangidy sy ny rano tsy tiana. Eny e! Manaiky aho fa aza dia be ahiahy toy izao moa fa sao ianao indray no hanahirana eo ka loza. Ndao isika roa ho any amin'ny gastro mba hiala voly kely. Ndao ary e! Amin'izay mba verivery dia amin'ilay lahy tokana iny. Ka izay mihitsy hoa. Toa falifaly be ne ndry izany e! Fa ahoana? Tsy izany lesy fa sitrany Tovo a! Fa lasa nanao pansement an'ilay voakaikitr'ilay biby fotsiny hono zareo. Fa nga nokakerany le? Ie! Velona tao hono ilay biby dia nifatora tao ny tendan'i Tovo e! Isaorana izany ny any amboniko. Mahasahasaha loatra anie ry Tovo iny e! Hum! Tsy nahatovo an'i Tovo iny. Fa hay tsara izy izay. Zara ary mba misy mpanao ody boby aty. Fa raha tsisy angamba dia faty no nifaraniko. Marina mihitsy aloha izany. Fa maninona raha mandehandeha aty aloha isika e? Ohatran'ny mahafinaritra anie aty izany e. Fa maninona raha mandehandeha aty aloha isika e? Ohatran'ny mahafinaritra anie aty izany e. Fa angaha tsy hanao ny dia no hijanona e? Ka hoe maraina vao handeha fa mbola ho any amin'ny dokoterako. Kay moa dia aiza izany no hatory sa eny amoron-dalana? Hahaha. Aiza kosa lesy ah! Any amin'ny masera hono. Misy fikambanana masera izany hono eto Andilanatoby e! Poinsa izany e! Sady be toerana mahafinaritra be koa ny aty e! Mety mihitsy izany. Andao tohizana ary ny dia e! Ie! Sady ry lesy misy loharano mahafinaritra e! Ndao aloha ho eny! Ndao marina! Milay izany e! Sady misy atao boky ny hatsaran'ny aty ko! Marina nen'lah! Ndao ary e! Izy indray ary izany, aleo ho raisina fa soa mba ilay zanako. Tena hitovy marina. Salut Neny! Manahoana anaka? Inona ny vaovao? Tsy mba miantso mihitsy fa dia mamono telefaonina foana a! Ka tsy misy réseau nge aty e! Sady mba tsitsiana koa ny batterie e! Kay ve e! Ahoana izy ao? Efa tonga ve? Izaho aloha dia tsy hiteny ny nahazo anà taty fa sao hanahirana ka. Mandeha tsara ka! Sady efa manomboka ny étude aty fa mbola mijanona kely amin'ny toerana iray izay ka. Dia aiza izao nareo izao? Aty Andolanatoby. Kay ve e! Taoko be tanàna izany ko! Izay aloha ry Neny fa mbola misy alehanay kely a! Eny ary dia mba mintsoa e! Fa za taty tena nivadika aina mihitsy, ohatry ny hafahafa mihitsy hoe fa misy inona ary? Nanandrana niantso za fa tsy nahazo mihitsy. Aza miasa saina fa sao marary eo ianao neny a! Ka tsy haiko anaka fa misy zavatra manindrimandry ahy a! Alamino ny saina ry neny a! Fa tsy maninona za, tsy nanalana i Tovo aty fa mety hiampy aza. Tandremo ry Tovo a! Hiampiampy ahoana? Fianarana anie no atao any fa tsy vady a! Za indray neny. Mba mety ho botabota anie zany e! Kay ve e! Eny ary e! Veloma neny! Veloma elah! Bisous! Bisous! Ary iza no niantso teo? I Tovo e! Zay vao mba azoko ny aiko marina. Zay aloha dia naninona izy izay? Salama sa narary? Salama tsara hoe izy. Zay mantsy, nareo dia efa ho fatifaty foana amin'ity tsy misy dikany. Mba alamino tsara hoa ny saina. Ieny e! Tsy hitako anefa mahalahelo azy ahy e! Vao sambany tamiko anie Ralandy no nandehanan'i Tovo e! Kay tokoa moa dia ny zao ary dia miomàna ary mizara fa ry lasa any andafy angamba dia mety ho kozatina kely ianao a! Ianao dia mandreraka ahy foana. Aleo aho andeha hanao gateau kely aloha fa te hihinana be za zany ko. Ndao ary e! Za koa ndeha hijery vaovao any amin'ny télé ao aloha fa mampihorohoro be zao ilay valanaretina coronavirus ko. Tena betsaka anie ny matin'izy io e! Nefa sur za fa tsy ho foana mihitsy izy io a! Ahoana mihitsy moa no tsy ho foana ramatoa ty a? Ka efa betsaka anie ireo manam-pahaizana toa an'i Professeur sy ny dokotera mikaroka fanafody e! Fa tsy misy mahita. Fa tsy mahita ahoana koa moa izany? Tsika ary efa nahita ilay tambavy CVO. Ie! Nefa anie mbola misy maty ihany eto amintsika e! Marina aloha izany e! Fa efa tokony hatao dia tandremina tsara ireo fepetra napetraky ny minisiteran'ny fahasalamana. Tolotra a! Andao aloha isika mba hilomano, sady rano madio be io, ny andro koa mafana rahateo. Ndao ary e! Sady jereo fa madio be, hita daholo ny fasika sy ny vato ao ambaniny. Ndao ary e! Aleo aloha hanala akanjo etsy ambadika etsy. Zahay, zay fa afaka ny pataloha sy ny akanjoko e! Nen'lah ve pataloha sy akanjo fotsiny dia. Fa mbola misy inona any an-dry? Ny kavina, collier sy ny kiraroko. Kay marina moa! Sao marina dia very eto. Za tonga dia hidina an! Dray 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 dray! Zany hatsarana vehivavy marina tena kanto e! Miaraka amin'ilay mini short kely! Oay! Ny volony tena tsofin-drivotra. Tsara a! Dray! Tena mba zana-javatra aloha e! Nefa mba ho aiza moa za e? Mankafy ny hatsarana eto fotsiny ko! Ary toa lasa saina be ry Tony e! Nga mbola tsy nahita? Sady amin'izay atao tsara jery ery ny olona. Aa! Tsy izany fa milay be hoa le rano e! Ohatran'ny hoe piscine mihitsy ko! Inona koa? Elah saika tsy nahita varoka. Tolotra, vonjeo fa tafiditra anaty lalina be aho. Oay le, alefaso ary ny tanana e! Ty, ty raiso a! Za i, nareo koa moa fohy keliko sady saro-tahotra be, nga tsy mahay milomano e! Hahaha! Ny olona ve lesy efa mila ho faty dia mbola hiomehy lahy ihany? Matiko eo a! Efa hoe tsy avelako aho i Miorako. Eny ary e! Dia tamana mihitsy izy roa any an'ala any e! Mba manao mpizaha tany kosa. Mety manao Tarzan Tarzan angamba zao ry zareo a! Io indray elah fanondrana e! Marina lesy izany e! Sady ohatran'ny manam-pitiavana an'i Tolotra koa anie Miora iny e! Fa i Tolotra mitaveravera tsy. Elah ty dia tena tsy matotra mihitsy e! Ko raha iny moa no tiany maninona e? Mialona indray Tovo e! Vavany tsy mahazaka. Aiza! Tsy mbola matsindry an'i Sariaka raha i Miora e! Ka aza tenenina ary ny fiainam-pitiavana e! Nare koa mora misafoaka a! Mba resaka ny ahy iny! Fa hono hoa, aiza isika no misakafo? Ao amin-dry masera ihany ko! Ho aiza moa e? Nga any Ganipona ny azy? Mihinana aloha dia tsy maintsy misy fandraisana anjara a! Dia ok ve? Efa milamina ka! Za sipa tsy miandry be kona zany. Sûr mihitsy akia chérie a! Hay moa lilany. Aza miteniteny foana a! Nga moa ratsy izany e! Mba aty fotsiny. Sa efa lasa nidina tamin'ny za le voakaikitry ny bibilava iny? Efa lasa any amngadiny fa sao marary andoha eo a! Taraiky ndray zany ny bandiko. Tsy quoi zany e! Aleo maka iray eto an-tanàna. Dia mipetraha tsara ry Tovo a! Te ho tavela aty nga? Tsy mamela mahazo anie ny aty e! Dia aleo zany za hitanjiro eto e! Ao fa tsy mitanjiro izany elah e! Fa atao albitre mihitsy. Tsy clé kosa rangaha zany e! Tolotra ô! Ahoana akia ry Miora? Diso ve za raha miteny hoe tiako elah? Dia ahoana koa izany fa tsy azoko? Ho namako mandrakizay lesy a! Nga moa tsika tsy mpinamana e? Zany koa ve dia tsy azon'lah ho tia an'lah ohatran'ireny mpifankatia ireny zany dia manao ny fanao mifankatia? Ka tsy mendrika an-dry ne ny fitiavako e! Tsy mendrika ahoana koa e! Ka ny situation misy antsika anie tsy mitovy e! Zay anie ka sahirana! Tsy misy idiran'ny saranga tsy mitovy na ny firazanana lesy ny fo tia. Tsy misy azon-dry mihitsy. Nefa anie tena misy. Amin'ny maha vavy tokana an-dry dia mety olona mpanana be ireny no eritreretin'ny ray aman-dreninareo. Ary tsy maintsy atao manetriketrika ny soratra sy ny mariazy nefa za ahoana? Zay indray elah. Tsy hoe izao dia izao neny hivady e! Fa miaraka fotsiny. Sa tsy tian'i Tolotra aho? Ahoana re izany e? Vaky ny saiko e! Ny ao anatin'ny fonao lazaina e! Sa tonga dia valiako? Ty saingy. Saingy ahoana ary? Aza asiana saingy izany intsony fa izay fotsiny no endrasako. Izao ary e! Ambarako mazava an! Efa ela za mba naniry anao fa tsy sahy, dia aleoko nitiaviko mangina fotsiny tato anatiko tato ianao. Dia maninona lesy raha mivakiana fa kobonin'ny latany fotsiny? Ka sao tsy tia anah ndriko? Sady manala baraka anie ireny raha vao toriana fitiavana e! Dia za ve dia hahavita an'izany e? Aa! Tsy haiko fa je t'aime ary e! Moi aussi je t'aime chérie! Tena sambatra za ry Tolotra a! Fa kaiky hoe lah tia anah fa mba manao ahoana izany mitia anaty izany e? Tsy mampijaly ve? Tsy mampijaly ka! Fa raha vao miresaka amin'ilay olona fotsiny ny ora dia mijaly kay moa nofinofy lasa tena izy ko! Sambako ny mifampitory fitiavana tahaka izao. Za koa anie ry Miora e! Ianao no tiako voalohany ary hatramin'ny farany. Bisous aloha ny anjely keliko ka! Mouah! Hum ndao aloha hiakatra dia hitanin'andro etsy an-tanety etsy e! Sady itsy ro misy bozabozaka e! Andao ary e! Avy etsy ho tantanako ny malalako. Lila, tena damana marina anie izy roa any an'ala any e! Sao dia mba tokony antsoina sao very any reny ka. Marina tokoa izany, aleo aloha antsoiko ary e! Humm, fa misy crédit nga ndry? Le phone ame mur iny lesy a! Hay marina tokoa moa misy an'iny e! Antsoy ary e! Allô? Allô? Miora ve? Maheno an-dry a! Ahoana akia? Misy olana angaha? Efa ho avy ve nareo? Mbola manala azy akia za sy Tolotra a! Ary hitako sambatra ery nge ndry izany e! Ka eto anilan'ny tiako ve za dia. Mahazoa fafiny ary e! Dia tonga dia any amin'ny masera mihaona raha taraiky a! Ok akia a! Tonga dia any zaniko. Tena miaraka marina i Tolotra sy Miora e! Mety tany kosa angamba ka! Tolotra anie ka saro-kenatra e! Zay aloha e! Fa nahazaka kosa aloha lery a! Tolotra anie ka bogosy e! Sady lava ranjana na mahay fianarana ihany koa. Humm, zay aloha e! Marina mihitsy zany. Fa ny olana amin'ny tolotra fotsiny an! Indraindray manambany ny tenany dia tsy sahy mitory fitiavana. Humm, aleo any zany ka! Any zareo zany. Ka enao ihany anie no nitarika ny resaka teo e, dia eo indray vao miwayaoay eo. Humm, hay tokoa moa! Dia ny amintsika indray ary resahina e! Ny amintsika maninona? Tsy dia mahay safariteny za fa tonga dia vatanina. Humm, zao e, tia an-dRila za. Ataovy sérieux moa ry Dina a! Fa tsy hoe miaraka Tolotra sy Nora dia hiaraka koa tsika. Tsy zany kosa e! Fa za mihitsy anie no tia anao e! Aleo aloha hieritreritra lalina ka! Eny e! Tsy manery anao za ka! Fa andriko foana koa. Ok ary e! Matoria tsara aloha androany dia rahampitso valiako a! Humm, dia mba aza dia atao mampitaitaina be moa e! Sady tsy sangisangy ne nenah iny fa tena avy amin'ny fo e! Eny lesy ry Dina a! Manao an'izay mampalahelo anah koa ny firesak'elah ka! Ok ary e! Miandry Dina e! Tolotra a! Sambatra be aho. Porofon'ny fitiavako an'lah izao fanomezako ny fahadiovako izao. Misaotra betsaka lesy e! Vonona ny hanaja an'lah. Dry! Fa ahoana re? Fa misy inona lesy a? Ka tsy haiko na maninona tsika roa e! Tena loza akia ty a! Tena mahamenatra! Tsy afaka misaraka anie tsika e! Loza ity marina! Inona no atao ry Tolotra a? Afa-baraka eto anie raha misy mandalo eto e! Sintomy mankany aloha e! Marary be lesy a! Hevitra hafa atao ka! Andao aloha antsoina i Lila sa ao? Aa! Menatra zako! Tsy maninona lesy izany e! Ao dia hiodinantsika aloha ity lambahoany ity dia mba maka takotakona kely e! Aa! Aleo lesy maty a! Zay! Ndao lesy tapahana any a! Dia miara-maty anie e! Fa zao ary e! Aleo Lila rery no antsoina fa aty anie tsy misy mahafantatra antsika e! Eny ary e! Sady fahotana koa anie izany mamono tena izany e! Sady olona roa be izao anie e! Allô? Allô? Lila? Ahoana akia? Ary toa mitomany ry izany e? Mixa eo akaikin'ny Dina sy Tovo aloha ndry ty lazaiko. Za reraka iny eto a! Fa misy inona e? Efa latsaka akia ny rangory. Vonjeo akia fa miraikitra aty za sy Tolotra a! A! Tsy omey loza akia za a! Fa aiza no misy anareo zao? Aty atsimo. Dia misy loharano izay aty. Dia ny rangory ihany entina a! Ok akia, zao dia zao any aho dia ho avy any. Fa aiza no misy azy ry Lila? Ary amin'ilay loharano ary hono e! Loza izany, fa tsy azo anaonaovam-poana iny e! Ka mpifankatia izy roa dia mety tsy mahafehy tena intsony angamba? Mananjina anie iny tany iny e, tany masina. Ka iza no mahalala e? Vao sitrany ny tovo dia manomboka indray ny sasany. Tsy mahafantatra re zay ry bebe a! Eto ilay toerana fa izaho aiza eto e! Aleo aloha antsoiko e! Miora a! Fa inn ty ataonareo? Ka tsy mahafantatra raha re ty izay a! Dia izao e! Ka izao ary e! Tsy afaka io raha tsy manao fombafomba nareo. Ataonay re ry bebe fa vonjeo zahay e! Ka izao e! Henoy tsara aho, mila ny ray aman-dreninareo dia ny olom-pady aminareo roa. Olom-pady ahoana izany ry bebe a? Ny anadahan'i. Miora ny anarako, dia izy Tolotra. Ie, mila ny anadahan'i Miora na ny anabavin'i Tolotra miaraka amin'ireo ray aman-dreny roa tonta. Loza marina, tsy ho afa-baraka ve izany izahay? Ka izany e, te hanaonao foana eo ko, tany fady avokoa ny manodidina ety. Aleo maty raha izany ka. Tsy mety izany anaka, ny aina tsy ananam-piry, fa izao dia ampandreneso ny ray aman-dreninareo. Ty lozantsika ry Tolotra e. Aleo akia toa izany e, vonona hijoro foana za, ho tanterahantsika ny voadintsika izay nitanisantsika teo e. Misaotra lesy ry Tolotra a. Natahorako fotsiny anie hoe sao ren'lah e. Ka izao e, rehefa tonga ireo olona ireo an, dia mandika eo afovoany eo daholo, izay vao votsotra. Eny ry bebe a! Ao kely lela mba omeo aty ny phone-nao a! Ny an'lah ve zao aza raha antsoina? Tsy haiko akia fa misy numéro azo antsoina ihany aty amiko fa ao andramana e! Fa ny loza anie dia mbola lavitra be ny any aminay e! Tsy maninona lesy izany a! Ka izao an, Na dia ny anadahy iray na anabavy iray fotsiny aza no mandika dia efa mety e! Eny ry bebe a! Misy zavatra afeninareo mihitsy a! Inona lesy ny afeninay eo fa elah koa? Ka maninona no tonga taty mihitsy ny ray aman-drenin'i Miora sy Tolotra? Fanambady lesy izay a! Dia natao taty izany ny fifamofoana? Ie, efa vitan'ny zareo hatramin'ny fombafomba rehetra mihitsy aza. Ndry koa akia ry lera dia manala ery. Hum, fay akia ah! Fa fay ahoana le aza? Nga niady sady? Elah koa lesy be sikosikotra a! Fay an'le nandehandeha zay e! Kay ve e! Fa inona iny rangory? Manao e rangory! Salama tsy manaraka izy a! Ireto ny valisoanao ry bebe a! Mankasitraka tamin'ny vita rehetra. Misaotra re rankizy a! Fa izao e! Mananatra anareo za fa ny tany be fady ka tandremo tsara aza manandrakandran-doza fa ho faty eo e! Misaotra betsaka bebe a! Fa tena fay aho. Tsy hamonomono biby fahatany intsony aho ka. Zay mantsy, fadio hatramin'izao ny manaonao foana fa ahitana angano. Misaotra betsaka bebe a! Zay fa veloma dia misaotra e! Tapitra ity ny herinandro, ndeha handeha hody izany. Ka inona intsony moa no azo atao eo e? Ndao rangahy soratana ny nanjo anareo sy tolotra ary tovy dia vita ny tatitra ny voyage d'étude a! Aza manany any eo kia, dia inona no ataon-dry lohateny? Dia atao hoe manan-jiny ka! Manan-jiny manan-jiny marina. Tsapako akia fa tsy azo atao manaonao foana amin'ny tany tsy fantatra, aleo manontany fa ahitana loza. Marina akia izany Miora a! Fa maro koa anie ny mbola tsy mahalala e! Tsy afenina akia izany a! Fa izao aloha no tojo dia aleoko mitandrina sy hananarako izay mankato. Fa tena loza ny fahafaham-baraka. Soa ihany akia fa tsy mianatra amin'ny latsinainy a! Tena efa tao anatin'ny famoizam-po ne izazo tolotra e! Saika hamono tena ve? Mifamahofaho tao an-tsaina daholo izany e! Fa nitapaka foana dia niroso tamin'ilay fomba nataon'iny rangory iny. Soa ihany akia fa mba misy olona afaka mamaha an'ireny olana ireny a! Ary le amintsika mba ahoana ihany ry Lila? Hum ny amintsika ahoana moa ry Lila a? Izay tianao izany ko! Ka raha ny tiako ve moa tsy. Shh! Aza tohizana intsony fa aleo tonga any Tana indray vao tohizana, sao fay ohatran'ny miora sy tolotra ao koa. Hum! Zay indray le manala a! Ok ary e! Mananjiny ohatry ny ity tanàna ity koa ny fitiavako an-dry. Kay lasa poety a! Tena masina tokoa ny tany sasany a! Marina akia izany ry Lila a! Ary manan-jiny avokoa ny zava-drehetra e! Natolotry ny XL Radio anao teo. Manan-jiny! Ireto avy no namelona ny tantara. RH Rolland, Henintsoa, Narcisse, Karen, Niavo, Herintsoa, Vohary, Apollinaire, Vony, Andry. Dia ben'ny. RH Roland. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Rovaniaina Mario.